Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo hizara vidéo amintsika indray ny tenako izay hizara ny révélation nomeny Tompo efa elaela ihany koa izy ity, efa ela fa tsy haiko haneren'ny Tompo ohatrany hoe miverimberina ato anatiko zany le izy dia hozaraiko amintsika zany amen. Satria ny Tompo dia miteny amin'ny fomba maro samihafa, haleloia, amintsika fampitandremana, fampaherezana, indraindray hikasihany antsika, amen. Dia mino fa misy antony fanahy masina manery ahy hanao an'izao vidéo zao, haleloia, amen. Dia alohany hizarako ny révélation dia hivavaka antsika. Andriamanitra Tompo mpanjaka Andriamanitra any amin'ny avo indrindra mahay zavatra rehetra, Andriamanitra nahary ny ranitra sy ny tany ianao Tompo, manantona anao indray ankehitriny Tompo, hitondra an'izay révélation nomenao, hikasihanao ny mpiainy tsirairay avy. Jesosy, ampiatreo ny tenako, ampangino ny nofoko, vaoko ianao rery ihany fanahy masina ny teny eto, araka ny fombanao, araka izay tianao Jesosy Tompo, mitenena aminay ianao fa vonika iainao anao izay amin'ity androandroany ity, kasiho ny fon'ny mpiaino ihany koa Jesosy malalo, kasiho ny fon'ny mpiaino Jesosy, mba handraisany ny hafatrao, mba handraisany ny tianao ambara ary sy lahatra izy ireo Jesosy, satria ny tenao dia milaza raha tonga ny mpananatra dia izy ny hanambara anareo ny marina rehetra ary ny marina na afaka anareo tsy ho andevy ota, mba ho lafaka izay ka tsy ho andevy ny fahotana tsony Jesosy, misaotra Tompo, amen, alleluia. Manasa antsika i-abonner ny chaîne sady mipartage ny vidéo satria maro ny fanahy mila vonjena amin'izao vaninandro farany izao, satria fantatsika fa vaninandro farany tsika zao dia maro ny fanahy mila vonjena amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny témoignage, amen, satria miasa amin'ny fomba maro samihafa zany ny tompontsika, alleluia. Dia ao anatin'izay ihany koa zany manasa antsika ihany koa zany i-abonner ihany koa amin'ny chaîne ny rahavavy Felicia izay mpiasa ny fanahy masina, ao amin'ny mibeba, mitovitovy ihany na ny chaîne anay, mitovitovy ihany ny chaîne anay roa, tsy hoe niraisaina akory fa fomba fiasan'ny fanahy masina le izy ary nazay ary gaga koa hoe mibeba fa ho avy Jesosy Kristy Tompo, zay ngamba ny anazy, amen. Dia hitanao ihany koa zany ny fizaranao entiko indraindray dia voazara any ihany koa, alleluia, satria samy mpanompo ny Tompo, samy manao ny asany, alleluia. Dia ny tanjona dia avovonjy ny fanahin'ny olona, dia afaka samy mizara antsika, afaka manaraka ny chaîne ihany koa ao amin'ny YouTube hoe ho avy Jesosy Kristy mibeba, zay zany no chaîne ny mpanompon'Andriamanitra rahavavy Felicia, afaka abonnentsika ary partagena ihany koa, ho avy Jesosy Kristy mibeba io zany afaka jerentsika, alleluia. Dia hitondra an'ilay fizarana zao vakitsika ny ato amin'ny Timoty voalohany toko faharoa 2:7 amin'ny anaran'i Jesosy, ary toy izany koa ny vehivavy hiravaka amin'ny fitafiana mahamendrika mba amin'ny fahamantinana sy ny fahononantena, fa tsy amin'ny volo mirandrana sy ny volamena na vatosoa na fitafiana sarobidy. Ny tena tsindriko zany dia hoe fa eto amin'ny hoe fa tsy amin'ny volo mirandrana sy ny volamena,
amen. Ho antsika vehivavy zany teneny tenin'Andriamanitra eto hoe ary toy izany koa ny vehivavy hiravaka amin'ny fitafiana mamendrika mba amin'ny fahamantinana sy ny fahononan-tena fa tsy amin'ny volo mirandrana. Halleluja. De vakitsika ihany koa ny Jaona voalohany, Jaona voalohany toko faharoa, Jaona voalohany toko faharoa andininy fahadimy ambin'ny folo, andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Zay milaza hoe amin'ny anaran'i Jesosy aza tia izao tontolo izao na izay rehetra eo amin'izao tontolo izao. Afaka vakitsika ny an-trano any satria antsika afaka mamaky azy tsara. Manomboka amin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo vakiko fa ilay izy afaka vakitsika manomboka amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Jaona voalohany toko faharoa andininy fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny iray fa avy amin'izao tontolo izao ihany, ary mandalo izao fiainana izao sy ny filany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Zany hoe izay rehetra manao ny fanao izao tontolo izao, manaraka ny fanao izao tontolo izao sy ny zavatra eo amin'izao tontolo izao dia tsy avy amin'ny iray ho izy ny tenin'Andriamanitra fa momba ny filan'ny nofo sy ny filan'ny maso sy rehaka momba izao fiainana izao ireny zany. Tsy avy amin'Andriamanitra ireny. Ny tenin'Andriamanitra tsy avy amin'ny Jesosy ireny. Halleluja. Fa mandalo izao fiainana izao, mandalo fa izay manao sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Raha manao sitrapon'ny tompontsika dia izay no ampaharitra antsika amin'ity tany ity. Halleluja. Fa raha antsika manao ny fanao izao tontolo izao, manaraka ny fanao izao tontolo izao nefa antsika kristiana, nefa antsika zanak'Andriamanitra dia tsy ekeny tompo ary tsy avy amin'ny iray ho izy. Izay rehetra ataontsika izay avy amin'izao tontolo izao ampiasaintsika dia tsy avy amin'Andriamanitra zany fa avy amin'ilay Satana. Satria Andriamanitra dia tsy avy amin'izao tontolo izao. Andriamanitra dia tsy miharoharo amin'izao tontolo izao, ary izay misakaiza amin'izao tontolo izao izy dia fahavalon'Andriamanitra, lasa fahavalo amintsika. Halleluja. Hitondrako an'ilay révélation sy nofy izy tanandalo kely izy io hitako ny ataky dia ny devoliny esprit fanahy ratsy zany fanahin'ny Jezabel, Jezabel. Satria fanahin'ny Jezabel dia fanahin'ny séduction, mamitaka vehivavy maro, mamitaka na hatramin'ny kristiana voafitana. Halleluja. Dia za zany anatin'ny matory efa ela mihitsy ity nofo ity fa zista hoe tsy tena natory aho fa zista ohatrany hoe matoritory aho, matory eo amin'ny canapé dia misy vehivavy anankiray hitako mirandrana ohatran'izao randrana zao mihitsy mirandrana izy dia tonga dia nanjary bibilava le randrana eny amin'ny lohany miataky ahy, zany hoe anafika zany. Halleluja. Fa tafatsangana aho nitsangana nandroaka sady nivavaka. Amen. Halleluja. Ka ny tiako ambara amintsika io volontsika io avela ho naturel izay nanaovan'Andriamanitra antsika, satria le zavatra tovanantsika, tovana asitsika tovana-tsika, asitsika perika, asitsika tisazy, asina volontsika io tsy mbola asitsika randrana manohy azy dia iny tsy volontsika, tsy inona iny fa bibilava le izy hitako. Dia anafika na le izy mirandrana dia le vehivavy zany hoe mirandrana dia avy eo tonga dia nanjary bibilava le izy anafa taitra. Halleluja. Sady nandroaka. Amen. Ka miteny amintsika ny fanahy masina, miteny Jesosy zany raha antsika mbola mampiasa an'io, mampisy zavatra eo amin'ny volontsika, mampiasa zavatra eo amin'ny volontsika. Amen. Dia manovana antsika mampisy an'io amin'ny volontsika, tovana antsika dia hoy isika hoe tsy tsara nataonao an'ity voloko ity Andriamanitra fa asiako tovana indray mandeha. Halleluja. Mety efa miverimberina foana zao fitrovolombelona zao fa mahatsara anao ny miverimberina satria te hanovanao Jesosy, satria te hikasika anao ny fanahy masina. Halleluja. Aokantsika hiala amin'izao tontolo izao, hialantsika ny fanao izao tontolo izao, hialantsika izay rehetra tsy avy amin'Andriamanitra. Amen. Halleluja. Fa bibilava io
hoe jerentsika tsika masotsika mijery dia ho izy tsika hoe tsara sady izy tsika hoe tsisy an'izany satria masom-panahintsika tsy misokatra ny masotsika fa raha sokafan'i Jesosy io dia hitantsika hoe bibilava zao io, ny perika, ny tisazy, ny io extension rehetrarehetra ampiasaintsika amin'ny volontsika eo zay ataontsika amin'ny volontsika na loko volo dia lasa bibilava efa eny amin'ny lohantsika lasa bibilava. Amen. Halleluja. Ka aokantsika hanaiky ny tenin'Andriamanitra, hanaiky ny hafatra ny Tompo. Amen. Mino hikasika anao ihany koa ny fanahy masina. Halleluja. Hivavaka atsika. Halleluja. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masinao, misaotra Tompo na dia fohy ny hafatrao, mino a Tompo fa tianao hikasika ny zanakao zany Tompo malalo, ka sio fanahy masinao zay rehetra mbola ao anatiny zany Jesosy, ho afahanao tanteraka Jesosy, zay rehetra mbola mampisy zavatra hafa eo amin'ny volony Jesosy, afao Tompo, fa ianao mahay manafaka Tompo. Afao Jesosy amin'ny esprit ny Jezabel, afao amin'ny esprit ny séduction Jesosy malalo, afao ny zanakao Jesosy, esoro Jesosy, esoro amin'ny fatotra, afao amin'ny fatotra Jesosy, afao fanahy masinao. Halleluja. Zay rehetra mangetaheta vangio fanahy masinao mba tena ho afaka tanteraka amin'ny fanahin'i Jezabel. Halleluja. Misaotra Jesosy. Amen. Titahiny Tompo daholo tsika rehetra. Amen.